Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Finday cadeau! Finday cadeau amin'ny fialan-tsasatra! Araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma Wikif Max, iFeel Prime, S Prime, FM Prime sy Legend Max sady mahazo bonus data isam-bolana mandritra ny enim-bolana hialanao voly sy hizaranao ny soa amin'ireo akaiky anao. Aza tara an! Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao! Dadabe! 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 Tena tsisy fotoana hitenenako anao kosa. Fa afa-baraka tena afa-baraka manompo tena tena afa-baraka mihitsy. Fa maninona? Ny zavatra nataonao ka. Maninona? Maninona ianao no mi-insiste hoe hamaly an'le izy, hamaly an'le tary amin'ny fahorian-dra Jean Marie? Fa maninona raha nataon'i Dadafara? Nga maty Jean Marie? Fa fa iza le valianao iza? Ma maninona ianao mi-insiste? Maninona aleo mba ataon'ny tanora le izy e! Fa nga tsy maintsy hoe olona antitra foana manao an'le izy e! Dia hivoatra mihitsy ny tanora. Nga adinon'lah ny teny malagasy? N'inona? He izay manan-joka afaka olona teny dia izany ny teny. Tsy voatery ho zany intsony dadabe a! Rehefa mba mahay zavatra ny tanora dia mba aleo mba ho entin'ny tanora le izy a! Sao afa-baraka! Tsy adinonao mihitsy ange fa ianao ange tsy mahare e! Miteny mafy e! Maninona? Tsy maheno! Ianao! Iza? Hitanao? Ianao ka! Iza lazain'lah tsy maheno? Ianao ko! Maheno ko! Ataoko anao zavatra nataonao. Midina anao aty. Midina anao. Fiheveran'lah. Fa inona fiheveran'lah? Zazakely. Fa ahoana? Ancien combattant. Ancien combattant. Tu sais un combattant. Allah zany. Aza be. Ela ela. Mbola tsy hitanao zany ancien combattant. Kirinantitra fotsiny. Ancien combattant. Eny hoa. Parachutiste. Maninona ty? Hiara darohan'ny lavon'olona. Aza mba fanenjikenjika kosa ry dadabe a. Ohatray. Ka mekena ianao etsy aloha. Ary toa tsy tafihetsika. De jereo amin'izay zavatra nataonao, henoy tsara ahy. Aiza ve ry dadabe? Niditra le olona. Nino? Tadidinao zany? Ie. Dia hoy izy le olona hoe, Miala tsiny indrindra tompokolahy sy tompokovavy fa. Tsisy tsiny. Hitanao zany? Fa maninona raha avela vitaina aloha nen'le olona vao mamaly ianao? Ka sao dia adinoko. Dia avy eo izy le niteny an'le hoe, Ndry tsy izany fa tamin'ny mbola tany amin'ny hopitaly ratompokolahy dia tsy dia afaka nandeha tany loatra izahay. Tsy manino izany. Dia hamita ny adidy izay. Izay koa mbola solontena vitsivitsy. Be dia be ireo. Hitanao zany fa maninona hoa raha avela vitaina nen'le olona. Dia rehefa avy eo izy niteny hoe reto zahay zay tsy iza tsy akory fa havanareo any taranak'i mama. Zahay avy taranak'i mama. Hein! Tsisy havanay eny Ankazomanga izany. Eny Ankazomanga? Hoe taranak'i mama. Dia avy eo zareo miteny hoe mino zahay fa kristianina ianareo ka mahafantatra fa tsy ny fahafatesana ny fara andro. Ehe, efa rahoviana ny fara andro? Hein? Hitanao zany? 20 décembre. Dadabe a! Avelao aho hiteny le olona ange zay vao mamaly ianao e! Zay anie navoanao zay e! Azonao? Dia rehefa avy eo dia avy eo hozy izy le olona hoe taminao hoe hoe rehefa nitohy le izy dia namaly avy eo indray no mbola namaly. Mbola naverinao daholo ihany indray le zavatra rehetra niteneninao. Ohatr'aiko tadidiko. Dia rehefa avy eo izy niteny hoe ity mbo misy inona moa fao-dranomaso kely hozy izy. Inona moa no navalinao tamin'izay? Maninona ho'a ny atao kely? Iny le ray. Fa le fao-dranomaso dia izy hoe ameo mouchoir hozy. Mouchoir ho'a. Inona moa dadabe ny idiran'ny mouchoir amin'ilay hoe voa-dranomaso? K'inona no mifoana an'ilay ranomaso nga tsy mouchoir? Rehefa mandeha mividy an'iny any amin'ny mpivarotra any vao hamafa an'ilay le volony iny izy avy dia hanao mouchoir, maninona tonga dia mouchoir ny entiny? Fa fomba fiteny zany dadabe a! Zay le miolakolana indray! Maninona raha tonga dia miteny hoe tia mouchoir? Ary raha hoe singan-dandy ampombaina maty zany dia ahoana? Dia misy manome singan-dandy mihitsy. Fa nga iny antonona amonosana an'le maty? Zay dadabe le izy nge mba oha-pitenenana e! Da- dadabe ve hiezaka hoe ho tanora ve dadabe e? Ohatray! Tsy azo, ko- ko maninona tsy asiana teny zatovo koa anatin'le kabary? Teny zatovo hoe ahoana? Hoe tsy kôpy sy ny kôzy sy ny ohatr'izany ireny? Eh, tsy za tsy tia an'izany aho. Hay e, ka Eh. ka le izy ah, ny tena nanala baraka indrindra anie Inona dadabe. indray? Nanongo tena daholo zay rehetra taty aoriana aty. Inona moa le namaly anao teo izy ianao hoe tsy ny tsy ny fahoriana no mahafaly fa ny fahatongavanareo dia ianao miteny hoe tehaka. Tehaka, eh, iny, iny le tehaka ambonimbony tanana zay zaiko. Fahoriana ange io dadabe, fahoriana e! Ka fahavoriana tsy misy ohatr'ireny ko. Ka any amin'ny fivoriam-pianakaviana ianao manao an'izany fa tsy ao Ka sa tsy entinareo aho ko. Ianao manondrana foana ko. Manondrana foana? Za tsy entin'ilay sena any amin'ny fivoriam-pianakaviana. Ka ianao manondrana foana rehefa avy eo ka raha eo indray ianao dia rehefa avy eo ianao hoe Za aloha raha any amin'ny fivoriam-pianakaviana tsy maintsy tsy teny langa le afindrafindrao dia eto mba ataovy ny hira. Ataovy ny hira. Samy taloha re, eh eh eh, samy taloha re, eh eh eh, samy taloha re, eh eh eh, samy taloha re, eh. Eh, milay. Ka tena loza ange zany mihitsy ny nataonao rehefa nasainao nitehaka ny olona dia ianao nanovokovoka be ohatr'izao e. Ohatray. Zavatra havorian'olona tsisy ohatran'iny oa. Dadabe a! Ary mbola loza ihany nafitsy koa fa hozy le olona hoe angata-dalana izahay ary hijaijaika. Inona navalinao? Aza misy mikodikodina ao fa ratsy be ny korodona. Zay ihany ny mivazavazan'la reniben'la reniben'la mikapoka kadradraka amin'ny pantofla. Ohatr'izao reniben'la mika zao no nataony ao zao mikapoka an'la ino ty mikapoka an'la kadradraka nandalo eo amin'ny pantofla. Tsy de tsy teny ambany any saoty le dia sarotra ny laza any ohatr'izao de saoty zay ary zay no nahatonga anah miteny hoe misaoty misaoty saoty misaoty saoty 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 azon'ny laza any zany no nataon'ny reniben'lah tsy vazavazain'lah zay ihany ny sahan'lah azon'ny laza any ohatr'izany no nataony nikapoka an'le le kadradraka kely tsofoka any ambany le vehivavy manao mini jupe. Maizina be iza Marco a! Boum! Mangina be iza Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire a! Laobaty hein! Resaka inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy va ina? Zany hoe. Boum! Vaovao! Balika Boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro, mandra-pafeninao ny vidiny manontolo. Baliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, Torakely, natolotr'i Nirimage.